L'actu du jour. Stop. Dia hazavao hoe voamason'iza io? Avy taiza io? Hazavao. Teneno lesy e. Ah, izy ty aloha ny niantsoagna ahy avao te ty misy entagna atao ato. Voamaso taia io? Nalao taia? Ino afaka tsy vory any ty? Afa tsy vory nangalako ny tena maha Izay tsy lahy lesy ny teny e. Hoe ty misy entana alao any dia nalako fotsiny fa tsy Nalao fantako. taia? Afaka tsy vory tsy fantako na inona inona. Ah, tsy vory ia. Sokafo. Dia ino dia ino zany io? Ino io? Ala. Ino io? Na zaho tsy mahay fa entagna nampangalagna izy ty chef dia nalako amizay. Misy entagna alao aty dia andeso any a. Aiza sokafo? Dia zaho nanday fotsiny satria mpagnaterigny. Aiza? Aiza raha io? Aiza? Aiza? Zay no mahagaga ahy satria raha ty agnaty CC dia nandesiko avao. Zaho nampagnaterigny sefo. Dia tsy fantako hoe ino fa misy entagna sahalan'izao tsy vory any dia alao. Dia nalako, tsy fantako hoe zao fa ataoko hoe colis zany dia. Inona zany io? Inona io? Inona io? Mahazo magnazava. Inona io? Maso. Masonia. Masona varira. Nanondro ny toerana nandevenana an'ilay zaza varira i Viavy Ousmane. Nandritra ny fivezivezena izay nandrasan'i Viavy Ousmane sy ireo namany ilay olona haka sy hividy ilay zaza varira Aza misy dia narary mafy ity zaza ity ary nodimandry no niafarany. Mialoha io famongorana ny razana io dia mbola notarihin'i Fiavy Ousmane aloha ny rehetra hijery ny trano nitazonana ilay zaza varira fony fahavelony. Tato zany no nanafenanareo an'ilay zaza? Tato, tato no nitazomanareo an'ilay zaza? Hazavao tsara aloha. Leva, hazavao. Tato na CPK ty e. Oh. Dia tato no nipejanan'ny le zaza. Firy, firy herignandro, firy andro nitanareo ilay zaza teto? Tokony ho ray vola. Ray vola nitazomanareo ilay zaza teto? Ah, dia taia reke maty tato avao? Tato izy maty. Okay. Tamin'ny volana iny dia taona firy zany? Hay meraka e, nefa meraka. Nefa toa koa misy olo. Misy olo ato. Ah, dia tsy hay le olo ato ve nefa hoe? Hain'le olo ato misy ny fisian'io ato zany fa le rangahy iny ato zany fianakavian-drangahy iny aby io hoe. Complice daholo ato toa Tamin'ny taona firy zany dia volana iny? Hein? Tamin'ny taona firy dia volana iny? Ah, tokony ho zahay baka tsy manompo agny tokotokony talohan'ny 26 fa eto hay. 26 zao? Eh, 26 zao. Vao tselatsela anie zany. Complice koa le ato fa tokony alaina. Ao moa zavatra fantany dia tsy miteny izy. Satria fianakavian-drangahy iny. Aia ty naty be areo e? Ire? Ha? Eh. Ny hainareo teto fa nisy ajaja nangalariny kanefa nareo tsy niantso polisy, tsy niantso gendarme, tsy niantso miaramila, tsy zay? Ah, gn'amignagny ny io misy e, tsy ny sady managny lakoronao haiko Ah, fa ny haiko nefa atao hoe misy ajaja nangalariny. Ah, raha zao no Chef, mba misy zegny atao secret confidentiel de mba mibisibisika aminay ianareo hoe Tsy renay zao raha chef zao. a, nefa za nalana Oeto. filaminana eto. Oeto. Oeto. Oeto izy. Samy managny lakoronao. Anareo telo miaraka Ah. Samy mamany lakoro ve izy io fa raha ianareo eto. Anareo telo tonga dia mandeha mitsangana. Ajanona ny ajaja. Ray, roa, telo. Anao papa, miaraka aminay anareo telo. Ndao. Tsy mitsoaka. Zay tany firenena miaro anareo eto nefa misy zavatra tsy milamina tsy mba misy mahalena ianareo. Farafarafy. Managnana. Teny rangahy koa eo hoe fianakaviana ianareo. Tsy nampahafantarin-drangahy ny fisian'io raha io hoe varira ty. Fa le zaza tomagny aminao ve da tsy ho henonareo? Da afaka magnazava fotsiny nareo hoe henonay le zaza tao fa tsy fantatsinay hoe varira na anakinia na anakinia. E le i le ata izay. Raha le re ay tagny fe tsy hay ay. Iahay no resaky, iahay no gnao no ako mana zaza avao koa gn'olo tompony lakoro tsy hainay na zaza hafa na zaza ia. Ihay ihay i lakoro misy samy managnambakiny aby amignao, ihay tsy mpiditsy amignao. Ke zaza tomagny mahare ihay ao fe tsy fantatsinay hoe zaza varira zay ao ka fino gnao izy mana Managnanaky madiniky avao koa izy tompony lakoro ao. Kay ahafantaran-tegna an'izay. Tsy mafa. Ahoana mety? Eo an-dalana dia amin'ilay toerana nanodidina azy ireo ilay zaza varira izahay. Nitarika ireo mpanao fanadihadiana niaraka tamin'ireo zandary any an-toerana sy ny ben'ny tanàna ary ny fokonolona i Viavy Ousmane ka nanoro ny toerana nandevenana ilay zaza varira. Aiza ho aiza? Aia. Aiza io? Aiza? Hazavao eto amin'izay ary. Oh, tsy dia mbola hazavao. Eh, ity zany le fasana nandivegnanay am'le zaza varira. Tamin'ny moa tamin'ny moa nandevenareo azy teo? Ah, le daty tsy tadidiko fa tokony ray volana latsaka izy zay, mety ray vola amin'ny lahady ho avy. Ay. Eh, izy ty de rangahy ledy amizay zany nitarika anay ty hoe ndao ataontsika amle fasan-jaza ry. Ity zany fasan-jaza iaby zany hinaniko ty aby. Ty fasan-jaza aby angamba ito zay ny tantarany azy. Ah, de aia le misy le jaza? Io zany misy azy. Io zany. Bon, araka ny teneny zany de ao no nandevenazao le zaza varira nangalarin'izy ireo. Ndao ary. Fasan-jazamena zany eto ty. Izay tantaran'ny ledy anazy. Fasan-jazamena. Izy mihitsy nitarika an'io ty, zay zany tena nilako anazy. Ah, mihariko izy. Ah, Marihina fa miaraka aminay eto ny solontenan'ny zandary izay miambina ny tanànan'i Mananovy sy ny miaramila ary ny maire ihany koa, i maire ny commune rurale Bekorobo izay misy ny fokontanin'i Mananovy. Bon, hanomboka zany zahay andeha hanomboka angady an. Io moa zany an, Monsieur le maire, ho anareo namana ato anatin'ity fitandroana ny filaminana, nareo miasa eto an-toerana eto, zandary sy ny miaramila dia tsika fokonolona vitsivitsy izay nalaina ianareo aty an-toerana hijery manokana, hiarana marina zany isika. Ny tena fisiany tokoa le hoe misy fatina zazakely varira. Araka ny filazan'ny zareo izay nangalatra azy moa zany a, sahabo amin'ny iray taona mahery kely io zaza io. De miara-mahita zany tsika etoana aloha fa de hoe voalaza fa io a ilay faty ilay a nandevenana ny varira. Tsy hitako ny fombafomba tokony atao monsieur le maire fomba tany aty aminareo. Misy alcool any? Ya tsy nivatsy an'izay manko tsika zao io. Io manko maharazagna azy hatatika zay kanefa hatao akory fa defa raha ty moa raha constant. De zay anaovantsika azy mitalia toaka tsika de mety, tsy mitalia tsika de Zay navadika azy fa na izahay izao dia gaga sady malahelo avao koa satria indraindray nareo manao ty hoe te aha ry maire anie ka mete olo olo reo ka raha izahay tsy miaro ny olo ratsy zany naho tena marigny ty raha natay ireo toy na izahay izao gaga hoe kay misy mahasaky izao avao ty CNG ay eto izahay midoka tegna naikeo naikeo kay misy olo mahasaky an'izao fa na izahay izao gaga. Leo moa tika samby hagnenty azy, fa izahay zany tsy hiara tsikombakomba amizay olo raty fa satria faratampony zay arety afera ratsy zay afera tay ireo zao. Ah, isaorana anao Monsieur le maire fa tsy hanomezana tsiny anao io fa hita ny ezaka ataonao. Mamerina an'izay fandriampahalemana izay aho ho an'ity faritra fehezinao ity, anatin'ity kaominina fehezinao ity, izay voaporofon'ireto namana zandry mpitandro filaminana ireto hoe tsy dia misy intsony ny halatra asan-dahalo eto fa indraindray mety hoe misy misotona. K'enao miteza olo fa tsy miteraky fanahy olo. Samy manam-panahy ireto. Ratsika mahita zany izy io a. Le toaka zay Reto reto zany inona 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 aby koa reto? Ireo zaza aby. Tena izy io. Monsieur le maire, eh, ia io a? Tena io a? Tahy Jean Pierre izy io a. De ao are. Ao raiso ny angady. Ameo azy fangaly. Ameo azy fangaly. Ino tsino ty natahareo agnaty ao? Ino tsino ty natahareo agnaty ao? Le volia Tingany nana iny. no lamba. Ah, tandroy tadilay ty. Tandroy no. Moramora sao dia Tandroy. Tandroy boaka aia koa? Tandroy boaka aia? Raho zany zandriny anovero ay mera mera zany tokony loso anala manao ay mera satria zaho zandriny abizony mera ny BP zay. De raho anaky ny Boaka Bekily? eh, anaky rangahy kilera mera BP zay anaky ny zoko. De tsy Mba magnafabaraka ty razantsika izy zao ka. Ndre mamokatsy tsy asantika kahy ka. Izao ty asa'areo porofo hinany akeo fingany hinana i hinany eo ay nahafantara'areo toanay tena tsy ao lahy reo ty raha ata'areo koa. Iny zany ny nampihinananareo azy. Nampihinanandreo an'ilay izy. Eh le sotsy teo. Ah, mbola Inona ilay zavatra nalevina miaraka aminazy io fantarina. Ino aby ty raha nalevanareo miaraka amin'ny raha io? izy io. Fa eo avao. Inona ny lamba nanaovanareo anazy teo? Lamba Lokony, couleur. couleur manga. Le ay le Chaperonel. Ah, raha. Ah, ino ty agnaran'ity lamba terigaly. Terigaly. Terigaly ny drap, drap zany drap. Ihany fa lera mandeha lava be lalantsika. Aia zany lohan'ny zaza io? Manana. Zany hoe 3 herinandro amin'ny alahady afaka maray zany izy io a. Efa tsy 15 jours tamin'ny lahady raiky tary. Fa heveriko efa ray Trois volana. semaines amin'ny lahady zao. Io sotro zao. Ino le sotsy io? Misy le sotro manana an'le zaza. Io le lamba. Fa tsy midina any ty le alina fa ry. Iza no reny farany? Izy ity? Ay, Ity fitafian-jalahy. Ino ty tazominareo mangadin-draha io? Le lamba zany. Mifafitana amizay. Azo. Ô tanany. Ao zalahy fa olombelo manapaka avao fa alainareo tao. Fanamarina zavatra no tiako takiana. Efa misy hoditra. Monsieur le maire, ty voamaso zay mbe nalà okany tama'ay Ihosy agny sa hafa? Aa toy ajaja na nandesy ramantagna ahy toy avao ty ajaja ny Ay maso io boaka akay maso io. Ty ajaja toy. Ha? Ty ajaja toy. Teto ihany nandevonanareo ny masony. Inona faty an'ity zany? Alefa, alefa le asa, alefa le asa. Tatoy zany tsy nangala'o maso io. Eh. Fa ny tonga maso. Awa zalo fa rangalak bakat. Aro ro. Ah, aro ro. Ao io izy. Ah, sena sokafany ve sa Zay sokafana. sokafany? Alefa sokafany. Mangamanga aminareo ve zao zavatra io? Mbola tsy hitanao moa ilay volo sarako. Ilay izy satria le point de repère taminazy voalohany fotsy miaraka viliny. Raha tsy mahita zao manomboka mamaly zao. Ah, iza. Raha tsy mahita fa tsy ao intsony mason'ilay zaza. Tsy ao intsony mason'ilay zaza. Tsisy maso intsony. Tsy ao intsony mason'ilay zaza. Aza fonosina aloha. Eo izy mitranga. Teto ihany zany nangalana ny masony io. Ah, hatrany tany io. Hatrany tany nangalana ny masony. Fa izy Rangahy tany. Iny tena tsy miteny marina. Rangahy tany, rangahy iny. Io zany nanaovanareo afo ry io. Ah, io raha fa ny mahay fa ny mahay fa tsy hariva zany ty da tsisy fa fa olo tsy nariky zany hoe ary le fasan-draza. Nitarika ty ty ary ty. Io zany efa misy karazagna aby Efa nihitanay teo. Fa zay na tenenina Ka ity raiky ty koa raha vao vaovao ry raiky ry. Rehefa nofonorina tao ilay razana kely dia hita fa tsy nisy maso intsony. Rehefa izany dia natao tamim-pamindrena ny fandevenana io zaza varira io satria efa tsy naka io razana kely io intsony ireo havany any Mahabo. Anak'efatra. Ie, tonga dia transfert efa any aminazy. Matevina akata fa tsy miditra anatin'ny vata. Aleo aza akata ompoto boky aloha mba akata vaovao. Eh. Manao reo akata begny de saromo reo akata heka aloha. Mety. Fa misy aina rehetra misy vovoka izy tsy mety. Magnino vao mihasoka zao? Ambary soa lesy io e. Olombelogna anie io e. Tsy mety zao fa fandivena faty tsy mahazo miregny fa alao ty. Revireviny anie fa tsy raha atao fahatany. Taonjy lahatra mandevina inona rangahy ty. Nareo re olo efa tsisy fanahy nareo. Fangaly mihinana avao fa tsy avoaka trano faty. Alohany aloha. Zay tombony aty. Manara ampanarahana andavaonareo lavaka iray lavalava koa zalareo. Monsieur le maire, monsieur le maire, asiagna lavaka eka fofoe iareo. Hinanakeo. Asisy velogno aho fa mandagigny za tsy magneno tarehy iareo. Alaonareo soa i tany io. Tsara reo makarakara reo fa ny antony nasiana an'iny bozaka iny ange mba tsy hidiran'le rano tany io amin'ny anatiny any. Dia rehefa avy eo samby mijery an'io fanaovana anazy io dia eritrereto hoe ohatran'io koa ny anao rehefa avy eo. Enao ihany no maka ny bozaka ataonao amin'ny anao amin'ny sisiny. Ary ty viliany ty ahoana? Ah, io apetrahanareo io vilia io miaraka aminazy eo. Eh! Ilay vilia vilia ty. Tokony nataonao ataonao Ataovy amin'ny sisisisiny eo fotsiny dia azo entana zalahy. Ataovy ambony eo. Zay no tantarainareo hoe nalevinay soa io raha io. Zay natao tsy nasianareo vata, tsy nasianareo inona fa nalevinareo silamo. Ah. Nareo any nanangarana io mahatonga reo trasa avy. Nao ry anaka e, mba samby minday vato kiraikiraiky boaka eo tika azafady e. Mba olombelogno avao tika fa raha itoako minday vato tsikiraikiraiky. Ze ampitoroy iareo ze vato halay areo. Ilay vato ratiraty e. Zesa kiraikiraiky boaka eo iaby tika na kiroe kiroe. Eh, angataho mi iareo. Meo vato zahay oa. Ay ty hôpitaly ty. Zahay samby mangalaky tika maro le avy le maro ty ty antika amizay mba malaky e. Hey! Alefaso fa tsy mitsangana eo agnao. Antongo eo kwa. Antongo eo fa mety. Fa tatika vato amizay ty ambony eo vao izay tany amizay. Zao alaisany vao mandra-pilaminana hoe milevina tsara zaza. L'actu du jour. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.